Fanjakan'Andriamanitra tsy amin'ny finanana ny fisotroana, fa fifaliana sy fiadanana ao amin'ny Fanahy Masina. Koa izay manompo an'Andriamanitra amin'izany zavatra izany no ekena fa tsara. Haleloia! Ny vavan'ny mpitoriteny afaka miteny tsara, ny lelany afaka miteny tsara, hiteny mitondra fahasoavana, miteny mamelona, teny mahasitrana, miteny mampisy fahagagana, teny manadio mpanota. Teny manova fo. Tsy tenin'olombelona fa teny avy amin'ny Fanahy Masina. Ny toriteny tenin'i Kristy. Tsy afaka mitory teny ianao, tsy afaka hilaza ianao hoe toriteny ity raha tsy mahazo antoka anao hoe tenin'i Kristy io. Mandray tamin'ny Tompo ianao ka mampita ilay hafatra. Izay manana ny tenin'i Jehovah aoka hilaza ny teniny. Izay miteny aoka toy ny milaza ny tenin'Andriamanitra. Raha niteny Jeremia hoe izaho mbola zaza tsy mahay mandaha-teny, Andriamanitra niteny taminy, aza manao teny anao mbola zaza. Fa ny tiany ambara dia hoe aoka ho fenoina ny Fanahy Masina. Aoka handray ny hosotry ny fitoriteny ianao. Ny herin'ny Fanahy Masina dia mampianatra tsara ny vavanao hanao teny tandrify. Araka ny voasoratra amin'ny Isaia toko fahadimampolo andininy fahefatra, Efa nampianarina aho, hoy ny mpaminany, mba hanaovako teny tandrify. Hitanao, Petera rehefa nitory teny dia voatsindrona tao am-pony ny teny, satria teny tandrify izay nanatitra. Mampianatra ny tanako hiady izy, hoy i Davida. Jehovah Tompo nanome ahy lelan'ny efa nampianarina mba hahaizako manao tandrify ho an'ny reraka. Hoy Paoly, Teniko sy toriteniko tsy tamin'ny teny marevaka, tenim-pahendrena marevaka, fa tamin'ny fanehoan'ny Fanahy Masina sy ny hery. Aoka ny mpitory teny hiondrika ny ati-tena hitady ny herin'ny Fanahy Masina. Minoa ny finoana hitory teny. Andriamanitra tsy nitady mpikabary hiakatra amin'ny pilipitra, fa hitady mpitondra hafatra. Moa mahazo antoka ve ianao fa hafatr'Andriamanitra izay nentinao? Mampitarina Andriamanitra mba tsy hampiretana afa-tsy Izy eo amin'ny alitara. Ny Fanahy Masina sy ny heriny dia hanome anao toriteny tsara mihitsy. Indro fanehoan'ny Fanahy Masina sy ny hery, ary hiteny tahaka an'i Paoly ianao, Ny filazantsaranay tsy tonga tamin'ny teny fotsiny, niaraka tamin'ny hery sy ny fatokiana bebe. Ny Tenin'Andriamanitra tsy sabatrao e! Sabatry ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina no mahay mampiasa tsara an'io teny voasoratra io. Maro no mampiasa ny toko sy andininy nefa mitondra any amin'ny fivilian-dalana, tsy mitondra famonjena. Satria araka ny saina no nandraisana izany, fa rehefa ny Fanahy Masina no manome mampiasa an'io sabatra io, satria ity Tenin'Andriamanitra ity, sabatry ny Fanahy Masina, dia mitondra vokatra tsara. Hoy Jesosy, Izay miran'Andriamanitra dia milaza ny Tenin'Andriamanitra, fa tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny Fanahy ho azy. Izao no famantarana fa nantsoin'Andriamanitra ho amin'ny asa fitorian-teny sy fitondrana ny hafatra ianao. Tsy maintsy fenoin'ny Fanahy Masina ianao ary ny Fanahy no ampitoeriny ao anatinao. Ny mpanompo tsy sitraky ny foko. Te hitory teny tsara? Oka ho feno ny hery ny Fanahy Masina. Ho hitanao fa hafana ny fon'olona eo am-pinoana ny teninao. Ho hitanao fa hangorangoraka ny fony eo am-pinoana ny teninao. Ho hitanao fa hibaboka ho an'Andriamanitra izy eo am-pinoana ny teninao. Ho hitanao fa mivantana sy mahitsy any aminy ary fantany rahateo koa fa mpaminanin'Andriamanitra no miteny aminy satria misy zavatra takona amin'ny fiainany fa ariarin'ilay teny velona sy miasa ho an'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Faharoa, ny famantarana sy fahagagana maro samihafa dia miseho eo amin'ny asa fanompoan'ny lehilahy sy vehivavy feno hery ny Fanahy. Jesosy niteny fa nan'Andriamanitra no loako demony. Izany nahatonga ny hoe nikasika ny ravin-damban'i Jesosy ny marary dia sitrana. Ny herin'ny Tompo dia tao aminy nahasitrana. Hitanao izany? Satria Jesosy nanana ny herin'Andriamanitra tao aminy. Ilay Fanahy Masin'Andriamanitra. Ao amin'ny Asa Fanompoan'ny Apôstôly, toko faharoa Asan'ny Apôstôly, andininy fahatelo amby efapolo, nanao famantarana sy fahagagana izy ireo. Tahaka ny Apôstôly nanaovan'Andriamanitra famantarana sy fahagagana. Mouchoir fiaron'akanjo teny amin'ny Paoly napetraka tandindona. Tsy mahavariana antsika ve izany zavatra mitranga izany? Olona tahaka antsika ihany, nefa ohatra misy zavatra misy tery eo amin'ny fiainana. Tanana no nanaovan'Andriamanitra famantarana sy fahagagana. Mouchoir isika nanaovan'Andriamanitra famantarana sy fahagagana. Marary andalovan'ny aina dia ho sitrana. Teo amin'ny asa fanompoan'ny evanjelista nataon'i Filipo tany Samaria, nananana fanahy maloto nivoaka tamin'izay nanana azy ilay Setefana feno Fanahy Masina. Nanao asa mahatalanjona teo anatrehan'ny vahoaka. Tsy teny fotsiny fa teny mba famantarana, mba ny fahagagana niaraka tamin'ny firotsahan'ny Fanahy Masina. Izay mino Ahy Jesosy ny asa ataoko no ataony koa, hanao lehibe noho izany izy satria Izaho mankany aminay izy. Ampy ho an'ny mpianatra na tonga tahaka ny mpampianatra azy. Jereo ny fahatsaran'ny fitorian-teny. Namokatra nampiorina fiangonana. Ny voninahitry ny asa fanompoana. Izy ireo nandeha ny tontolo eny nitory ny teny. Ary ny Tompo niara-niasa taminy tamin'ny famantarana sy ny fahagagana izay nomena azy. Andriamanitra niaraka nanambara taminy tamin'ny famantarana sy ny fahagagana sy ny fanomezana ny Fanahy Masina. Ry lehilahin'Andriamanitra, ry vehivavin'Andriamanitra, raha tianao ny hahazo fahombiazana amin'ity asa fanompoana ity, mba tsy hitsanga-menatra ianao, mba ho mpiasa tsy mahazo henatra ianao, Mieritreritra amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Aza mitsangana tsy feno hery. Aza mandeha tsy miaraka amin'ny hery. Aza manao na inona na inona tsy miaraka amin'ny hery. Fa tongava sandoka ianao. Tonga mpamitaka ianao. Milaza ianao hoe, Ah, izao no tenin'Andriamanitra omena, omen'Andriamanitra androany. Ah, izao no tenin'Andriamanitra omen'Andriamanitra androany. Izao no tenin'Andriamanitra omen'Andriamanitra androany. Nefa tsy tenin'Andriamanitra akory. Teninao, hevitrao, sainao, tati-bolana tetsy, tati-bolana teroa, fihetseham-ponao. Dia ny ao am-ponao no teneninao, fa tsy ny ao am-pon'Andriamanitra. Mitokàna, mivavaha, mandania fotoana, manatona an'Andriamanitra, miakara ao an-tendrombohitra fihaonana amin'Andriamanitra. Mandray hafatra avy eo tolotry ny Tompo ianao, dia apetrany aminao ny tanany, dia apetrany aminao ny fanosorany, dia Izy miteny aminao hoe, Izay lazaiko ihany no lazaiko. Tsy azo lazaina izay zavatra tsy nampanaovin'i Kristy Jesosy ahy, na tamin'ny teny. manao n'inon'inona aho, tsy afaka manao n'inon'inona afa-tsy ampanaovina ihany. Oh, ilaintsika ny Fanahy Masina. Fahavalo, manome ny zavatra rehetra momba ny fiainana ny herin'ny Fanahy Masina. Petera faharoa toko voalohany andininy fahatelo. Henoy tsara ity. Ny Baiboly dia milaza fa omena antsika ny zavatra rehetra. Andriamanitra no niteny izany, izay tsy niaro ny Zanany lahy tokana fa natolony ho antsika. Tsy omeny antsika miaraka amin'izany maimaimpoana akory ny zavatra rehetra. Romana toko fahavalo andininy faharoa amby telopolo. Jakoba toko voalohany andininy fahadimy. Manome malalaka ny zavatra rehetra Andriamanitra tsy mandatsa. Timoty voalohany toko faheno andininy fahafito ambin'ny folo. Andriamanitra manome antsika malalaka ny zavatra rehetra mba hifaliantsika. Kanefa tsy tanteraka izany amin'ny olona rehetra. Nanampanantena aza Andriamanitra hoe, Nomeko anareo ny Zanako, ary homeko anareo miaraka amin'io ny zavatra rehetra. Dia tsy ny olona rehetra no mandray ny fahatanterahan'izany. Fa nahoana? Holazaiko anao ny antony. Ny Baiboly dia milaza fa rehefa novonjena isika dia zanak'Andriamanitra. Ary raha zanaka dia mpandova an'Andriamanitra no sady mpiray lova amin'i Kristy koa. Romana toko fahavalo andininy fahafito ambin'ny folo ary misy hoe, Mangataha amiko dia omeko lovanao ny jentilisa, fa omeko fananana anao. Za dia mijery an'io andininy io dia tena Andriamanitra ô, ahoana ity teny fikasana ity? Ianao miteny amin'izay nateraka aho, mangataha amiko dia omeko lovanao ny jentilisa, ary ny faran'ny tany omeko fananana. Izany dia mifampitohy ilay teny hoe zanako ianao, nataoko mpiray lova amin'i Kristy, mpandova ahy ianao. Andriamanitra tsy niaro ny zanalatoka no tsy hanome ny zavatra rehetra miaraka aminy maimaimpoana izany. Ny Baiboly dia milaza fa antsika ny zavatra rehetra. Korintiana voalohany toko fahatelo andininy faha-21, andininy faharoa amby roapolo. Anareo ny zavatra rehetra. Ana, anao? Aiza ary izy? Nahoana ary tsy mandray? Nahoana ary tsy afaka mandray n'inon'inona? Tahaka ny hoe olona manana petra-bola napetraky ny rainy any amin'ny banky ary manana didim-pananana ahazo an'io fananana io. Hoe anao anie ny zavatra io fa saingy izy tsy manana n'inon'inona. Ny teny fikasan'Andriamanitra, na firy na firy, dia ho anao. Ary isika no zanak'i Abrahama amin'ny finoana, mpandova ny teny fikasana miaraka amin'i Abrahama, ary izay ao amin'ny finoana dia voatahy miaraka amin'i Abrahama mahatoky. Fa ahoana no hahatonga anao handray an'izany zavatra izany? Tsy amiko e! Tsy amim-pahatanjahana, fa amin'ny fanahy, fa ny herin'Andriamanitra manome anao an'ireo zavatra ireo. Rehefa tonga eo aminao ny herin'Andriamanitra, dia ho ara-bakiteny ny fandraisanao ny fahatanterahan'ireo teny fampanantenana ireo. Omeny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Haleloia! Rahalahy sy anabavy, amin'ny 12 izao, tsarovy fa ao amin'ny Fanahy Masina ny hery rehetra. Herin'ny fiovam-po, herin'ny fiainam-baovao, herin'ny fahamarinam-piainana, herin'ny fahalalana, herin'ny fanasitranana, herin'ny faminaniana, herin'ny fandroahana devoly, ny herin'ny rehetra, ny herin'ny fitondrana mahomby, ny herin'ny fitarihana mahomby ao amin'ny Fanahy Masina. Tsy an-kery, tsy amim-pahatanjahana, fa amin'ny fanahiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ankehitriny aho dia tiako hitsangana ianao ankehitriny. Manana teny farany hambara amintsika aho alohan'ny hivavahana. Raiso aho ny torohevitro. Inoy ny Fanahy Masina, ekeo fa Tompon'ny hery Izy. Mitomboa amin'ny fahalalana ny Fanahy Masina sy ny heriny. Tadiavo amin'ny fonao rehetra ny fahafenoan'ny Fanahy Masina sy ny fanosorany. Raiso ny Fanahy Masina sy ny heriny, aoka hanahaka an'i Jesosy ianao, aoka hanahaka ny Apostoly ianao, aoka hanahaka an'ireo ianao. Aza mandeha tsy miaraka amin'ny herin'Andriamanitra. Hoy Jesosy, Mitoera eto an-tanàna mandra-panafiana anareo avy any. Efa nilaza ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra tamin'izy ireo dia namepetra azy, namepetra tamin'ireo olona ireo, manafatovaka anareo mihitsy. Izay ny hoe namepetra, namepetra, namepetra! Efa nampianatra an'ireo telo taona izy. Tsara ofa ny zanak'Andriamanitra nampianatra an'ireo. Nanome azy iraka. Mampianatra io fa miakaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Sitrano marary, avoay ny devoly. Nahazo teny fikasana ry Petera, amin'ity vato ity no haoriko ny fiangonako. Ny fahafatiny helo tsy haresy azy. Nahazo teny fikasana izy, kanefa mbola ny feperana. Mamepetra anao aho Petera, ianareo ireo izay ho ataoko ambasadaoroko satria izaho any amin'ny Ray any. Mitoera eto an-tanàna. Mandania fotoana amin'ny fandinihan-tena fiainam-bavaka. Mandania fotoana amin'ny fandinihana ny soratra masina. Mandania fotoana amin'ny fanoloran-tena. Mandra-panafinanareo ny hery avy any amin'ny avo. Tsy namela an'izy ireo handeha izy mandra-pandraisany ny hery. Azo hery nareo amin'ny andro ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo, vavolombeloko Jerosalema, Jodia, Samaria, hatrany am-parany tany. Vavolombelona manomboka eto Ankorondrano, Antananarivo, dia mipatrana any amin'ny fivondronana, région, district, ary dia mety hiampitan-dranomasina. Manipy vainga afo ety ambony tany aho. Manipy afo ety ambony tany aho. Manipy afo ety ambony tany aho. Amin'ny fandefasako ny Fanahy Masina. Tsy manana zavatra iriana afa-tsy izany aho. Ary rehefa mirehitra izany, dia afa-po aho. Ankehitriny, ry lehilahin'Andriamanitra, inona no ataonao? Maika hirahana va ianao? Maika andeha hitondra fiangonana va ianao? Maika andeha ho any amin'ny tany tsy adisa va ianao? Oh, izaho tsy manam-piangonana, izaho hanao fiangonana. Ah, izaho mba te hitondra fiangonana. Tsapaho aloha ry Efeso ny rehefa hampanao aminao. Efa anananao ve ny hery? Efa ndraisinao ve ny hosotr'Andriamanitra? Efa tsapanao ve ny fikasian'Andriamanitra anao? Na mipetra izy, mitoetra eto an-tanàna mandra-panafianareo ny heviny hafa. Maro ny mandeha tsy mitondra vokatra, maro ny mandeha tsy miaraka amin'ny voninahitra, maro ny mandeha tsy mahazo fandresena. Angamba ny sasany hoe, Ah, nandeha izahay, nandeha izahay, nandeha izahay, nefa tsy mivoaka ny tempoly, tsisy raharaha tsy hita. Rehefa tsisy vokatra ianao ah, dia mahantra ianao ry pasitera. Mahantra ianao ry evanjelista namako. Vokatrao ny filomanao. Vokatrao ny filomanao. Vokatry ny Fanahy Masina. Rehefa Fanahy miteraka Fanahy, asa fanompoana omban'ny Fanahy Masina, dia ma maniorina ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinao. Haleloia. Dia hahita olona mirehitra ho an'Andriamanitra ianao, olona mahafoy tena ho an'Andriamanitra ianao, olona mahafoy izay mety ananany ho amin'ny asa fanompoana. Haleloia! Ankehitriny, raiso ny Fanahy Masina. Ankehitriny, raiso ny herin'Andriamanitra. Ankehitriny, aoka ho fenoina ny Fanahy Masina ianao. Ankehitriny, raiso ny fahatsoran'ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Ankehitriny, aza miantehitra amin'ny fahendrenao sy ny fahalalanao na ny talentanao, fa miantehera amin'ny Fanahy Masina. Aleloia! Aleloia! Vonona ny Tompo hanome hery anao androany. Raha mety ianao dia omeny hery ianao androany. Raha mangetaheta ianao dia ho fenoiny ianao androany. Raha mitady asa amin'ny fonao rehetra ianao dia ho tahiny ianao androany. Haleloia! Sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana fa izy no vokisana. Fa na ianao ampisotroiko izy fa na meozo no vokisana. Atanatanao ny vavanao fa ho fiainako. Ampoanao ny fahasoavako fa ny heriko tanteraka ny fahalemena. Haleloia! Raha tian'ny Tompo anao dia omeny fahasoavana be dia be ary raha manetry tena ianao dia tena ho tahiany ianao androany. Eto ny Fanahy Masina. Izy dia te hampiasa antsika reto. Te hanangana anao ho vehivavy mahery. Te hanangana anao ho vehivavy mahery. Te hanangana anao ho vehivavy mahery. Te hanangana anao ho lehilahy maherin'Andriamanitra. Haleloia!